Eo amin'ny vaovaon'ny finoana kosa indray dia notanterahina ny alahady teo ny andron'ny taranaka ho an'ny fjkm Andramasina Fihavaozana ka tamin'ny alalan'ny fotoam-bavaka lehibe niarahana tamin'ny zanak'Ampielezana no nanamarihana izany. Fotoan-dehibe no notanterahan'ny fjkm Andramasina Fihavaozana ao anatin'ny Synodam-paritany Atsimon'Iarivo ny alahady voalohan'ny volana jolay lasa teo izay natokan'ny fiangonana mba ho andron'ny taranaka. Niombonan'ny taranaka rehetra tamin'ny alalan'ny fiarahana mivavaka sady nitrotroana am-bavaka manokana ireo taranaka mieli-patrana any amin'ny lafy valon'ny Nosy hatrany ampitan-dranomasina ity fotoam-bavaka ity. Vory marobe araka izany ireo zanak'Ampielezana nanatrika izany fotoan-dehibe izany. Ny fanompoam-pivavahana moa dia notarihan'ny mpitandrina tao an-toerana, ny Pasitera Rafaranjanahary Jean. Ny tenin'Andriamanitra notorina dia nalaina tao amin'ny bokin'ny Samoela faharoa toko faha-12 ka ny andininy voalohany hatramin'ny faha-andininy faha-17. Nofaranana tamin'ny lavatom-bokatra ny fanompoam-pivavahana tapany voalohany. Taorian'io kosa dia nisy ny fandraisana ny sakramentan'ny fanasan'ny Tompo. Ny tanjona napetraka hotratrarina tamin'ity andron'ny taranaka ity dia ny fampitaovana ny Fiangonana amin'ny fifidianana groupe électrogène sy ventilateur ampiasain'ny fiangonana. Mitentina 5 tapitrisa ariary izany. Ny fiangonana ihany koa dia ao anatin'ny ezaka fanamboarana trano ho an'ny mpitandrina amin'izao fotoana izao ary efa tena mandroso tokoa ny asa. Mbola mitohy moa ny ezaka satria ny fiangonana fjkm Andramasina Fihavaozana dia isan'ireo fiangonana nasondrotry ny foibe fjkm ho ao anatin'ny sokajy fiangonana mpanampy. Miezaka ny kristiana ao an-toerana sy ny zanaka am-pielezana mba hahefana ny adidy manandrify amin'izany sokajy misy azy ireo izany. Ny mpitandrina ao an-toerana rahateo dia tsy mikely soroka amin'ny fanentanana sy ny fitarihana ireo vahoakan'Andriamanitra. Tapitra ny vaovao izao alina izao. Isaorana ianao tany an-tokantrano tany naharitra nijery hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ny sampana fampahalalam-baovaon'ny fahitalavitra Matv ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.